mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Falindray miona amintsika rehetra eto amin'ny fotoanany mana isan'andro. Anio sika dia handinika ny mpanjaka 2:10, andininy 8:20 ka hatramin'ny 9:30 ary mamarana ny tantarany Jeho, mpanjaka tao Israely isika. Mpanjaka 2:10, andininy 8:20 ka hatramin'ny 9:30 vakintsika amin'ny anaran'ny tompo zany. Ary Jeho namorony vahoaka rehetra ka nanao taminy hoe, Ahaba nanompo any bala kelikely ihany fa Jeho no nanompo azy fatratra. Koa kehitriny vorio aty amiko ny mpaminany ny bala rehetra, ny mpanompony rehetra sy ny mpisorony rehetra, aza vela hisy tsy ho tonga na de iray akory azy, fa hamono zavatra betsaka ho fanatitra ho any bala aho, koa na iza tsy ho tonga de tsy ho velomina izy. Kanjo Jeho nanao izany ho fiandrena handringanany ny mpanompony bala. Ary hoy Jeho, manendre fivoriana masina ho any bala, koa dia nanendry andro izy. Ary Jeho naniraka tany amin'ny Israely rehetra, ary dia tonga ny mpanompony bala rehetra, ka tsy nisy lehilahy tsy tonga teo na de iray akory aza. Ary dia niditra tao an-tranony bala ireo, ka feno ika ny trano. Ary hoy Jeho tamin'ny mpitahiry ny fitafiana, amoa fitafiana ny mpanompony bala rehetra, ary dia namoaka ny fitafiana ho azy izy. Ary Jeho sy Jonadaba zanaky Rekaba nakao an-tranony bala, ka niteny tamin'ny mpanompony bala hoe, fantaro tsara sy izao fandrao misy mpanompony Jehova eto aminareo, fa tsy ny mpanompony bala ihany. Ary no niditra anatitra fanatitra odorana sy fanatitra hafa latsadra izy. Jeho kosa dia nametraka 20 lahy teo alatrano, ka nanao hoe, raha misy afa-mandositra ny olona zay nentiko ho eto an-tananareo, zay mamela azy andeha, dia ny ainy no isolo ny ainy. Ary rehefa vita nanateran'ny fanatitra odorana, dia hoy Jeho tamin'ny mpiambina sy ny mpanafika malaza, midiraka vonoy ary aza vela isy ho tafavoaka. Dia namely azy tamin'ny lela-tsabatra izy, ary ny mpiambina sy ny mpanafika malaza dia nanary ny faty ary niditra tao amin'ny tanàna nisy ny tranony bala. Ary namoaka ny orin-kazo izay tao an-tranony bala izy ka nandoro ireny, ary nandrava ny tsangambatony bala sy ny tranony izy, ary dia natao ny trano fivoahana mandraka androany zany. Toy izany no nandravany Jeho any bala, tsy ho amin'ny Israely. Nefa Jeho tsy de niala tamin'ny fahotany Jeroboama zanaky Nebata, zanam-panontany Israely, de tamin'ireo omby kely volamena zay tao Betela sy Dana. Ary hoy Jehova tamin'i Jeho, satria efa nanao soa ianao tamin'ny nanaovanao zay mahitsy eo masoko, sady efa nataonao tamin'ny taranaki Ahaba arak'izay rehetra tao am-poko, koa de hitoetra amin'ny seza fiandrianan'ny Israely ny taranakao hatramin'ny zafin-doalika. Nefa Jeho tsy nitandrina handeha amin'ny lalan'i Jehova, Andriamanitry ny Israely amin'ny fony rehetra, fa tsy niala tamin'ny fahotany Jeroboama zay nampanontany Israely izy. Tamin'izany andro zany no niantombohany nanakelezan'i Jehova ny Israely, fa aza ela namely azy tamin'ny sisin-tanin'ny Israely rehetra, hatrany Jordanina no mianatsy ny atsinanana, dia ny tany Gileada rehetra, ny Gadita sy ny Robenita ary ny Manasita hatrany Aroera, izay eo amorony loasandrika Arnona, dia Gileada sy Basana. Ary ny tantarany Jeho sisa ambanin'izay rehetra nataony, ary ny heriny rehetra tsy efa voasoratra ao amin'ny bokin'ny tantarany mpanjakany Israely va zany. Ary Jeho lasa nodimandry any amin'ny razany, dia nalevina tao Samaria izy. Ary Joaza zanany nanjaka nandimby azy, ary ny andro zay nanjakan'ny Jeho tamin'ny Israely tao Samaria dia 820 taona. Ray masino,
manamasinanay amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. Ny tantara moa dia ny tantarany nandravana ny fanomponany bala. Zao manko ny fahamarinana hitantsika. Mbola nanompo any bala ihany ny Israely sasany na dia nahita ny voninahitr'Andriamanitra aza. Mbola nanompo any bala ihany ny Israelita sasany na dia fa nahita ny voninahitr'Andriamanitra aza. Ny profo dia ny 9:20 ka hatramin'ny 7:20. Le hoe naniraka zany jeo namory ny vahoaka. Eto aloha dia misy toetra tsy tsara lay tahaka ao amin'jeo satria mandainga izy. Nandainga izy hoe za dia mbola hanompo ny bala ka dia hay io tetika lainga satria andeha izy handravany bala nefa lainga ny mentiny namorina vahoaka. Tsy tsara tokony alay tahaka izany hoe andainga mba amoriko vahoaka. Aza mandainga tenin'Andriamanitra izany. Eto nefa dia misy zavatra anankiray izay hitantsika fa mbola betsaka ny olona nanompo sampy nanompo any bala. Rehefa ndinihana ry havana ny elanelana zao fotoana izay hitantsika eto zao sy ny zavatra nitranga izay ho jerentsika amin'ny nandravana ny mpaminany bala any amin'ny mpanjaka voalohany 20 dia tokony eo amin'ny 20 taona na 30 taona eo. Fa inona ny zavatra nitranga momba an'io sampy bala io? Mpanjaka voalohany 20 tamin'ny andro ny Ahaba dia tsy zakan'Andriamanitra intsony ny fanompoana ny bala natao tao amin'ny fanjakan'ny Ahaba tao Israely zany. Dia nampiantso ny mpaminany bala rehetra sy ny Israely Andriamanitra. Eli ny mbola mpaminany tamin'izany fotoana zany. Ary zao ny teniny ao amin'ny mpanjaka voalohany 20 ny 9:20. Ary denakeo amin'ny olona rehetra Eli ka nanao hoe mandra-pahoviana no hiroasaina ianareo. Raha Jehova no Andriamanitra manara azy, raha bala kosa no Andriamanitra manara azy. Zany hoe nolazain'Andriamanitra miariary tamin'ny Elisa fa tsy azo atao ny sady hanompoany bala Andriamanitra Jezebela, Andriamanitra ny jentilisa. Saingy netina nakany amin'ny Israely ho tompoina noho ny nanambady ny Ahaba Jezebela. Dia nanjary ny Andriamanitra Jezebela noho ny tompoina. Teo anefa tsy nanaiky ho resy Andriamanitra fa rehefa nifanandrina tao amin'ny tendrombohitra Karmela ny mpaminany bala 500 lahy ary Eli rery ny mpaminany Jehova. Ny zavatra hita dia izao, nanresy Andriamanitra satria na dia niantso ny bala mandra-paharivo ny andro aza ny mpaminany bala 500 lahy araka io tantara io dia tsy afaka nanao na inona bala. Fa rehefa nivavaka kosa Elisa dia izao ny zava-nisy amin'ny 9:30 dia nilatsaka ny afin'i Jehova ka nandevona mifanaritra odorana sy ny kitay hazo sy ny vato ny vovoka nandritra ny rano tao amin'ny ady kely. Raha nahita izany ny olona rehetra dia nikoka ka nanao hoe Jehova izy no Andriamanitra, Jehova izy no Andriamanitra. Izany no zavatra nitranga tao amin'ny tendrombohitra Karmela. Tsy misy Andriamanitra afa-tsy Jehova ihany. Ny zavatra nitranga nefa dia izao, na dia izany aza nefa zava-nisy teo amin'ny Israely tokony ho 20 taona eo tatoriana dia mbola be dia be indray ny nanompo Andriamanitra hafa. Niverina tamin'ny fanompo-tsampy indray, niverina tamin'ny fanompoanany bala indray ny maro. Mampalahelo anie zany, mampalahelo zany. Nefa
moa ve tsy mitranga eto amintsika koa zany zavatra zany? Mitranga eto amintsika koa zany zavatra zany. Efa nahita ny herin'Andriamanitra isika tamin'ny idiran'ny filazantsara teto amintsika. Reo asa-pifoazana maro zay efa nataon'Andriamanitra teto amin'ny firenena, nahatonga ny olona maro andoro ny sampony, niala tamin'ny sampy. Mbola maro ihany mandrak'androany no mifikitra amin'izany sampy izany, no mifikitra amin'ny bala sy astarta. Tsy tokony ho hita intsony eto amin'ny firenena nefa zany. Fa zay ny zavatra mampahonena teo amin'ny Israely. Efa nahita ny voninahitr'Andriamanitra izy. Efa niaika izy rehetra hoe Jehova izy no Andriamanitra, Jehova izy no Andriamanitra. Ampolony taona vitsymonja ty aoriana de indreny niverina ho amin'ny fanompoan-tsampy indray. Ary iza no nitarika azy moa tamin'izany? Mbola Ahaba sy Jezebela ihany. Zany anie zavatra mahagaga ry havany. Zany ny zavatra mahagaga zany. De efa nahita maso ny herin'Andriamanitra zao, de miziriziry. Enganeka tsy ho izany isika. Ianao zay efa nahita ny herin'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'ny olona maro, fa matoa mbola misy mandrak'androany ny rahantsika rehetra nahita reny herin'ny filazantsara zay niasa teto amin'ny firenena ireny, ny rahantsika nahita reny, de mbola hifikitra amin'ny sampy ihany ve? De mbola hifikitra amin'ny sampy ihany ve? De mbola hifikitra amin'ny bala ihany ve? Nefa na ny vahoaka na ny entina de efa samy nahita ny herin'Andriamanitra. Raha namaly vavaka Andriamanitra tamin'ny asany tanterahiny teto amin'ny firenentsika. Aza manao tahaka ny Israely ary na iza pitarika, na iza manam-pahefana, aza manao tahaka ny Ahaba re tompoko. Aza manao tahaka ny Ahaba. Efa hita zao fa noravan'Andriamanitra ny herin'ny bala tany Karmela, de mbola mamerina ny olona anompoan'ny bala ihany. Efa nidorana anie bale. Efa nivonoiny Eliany ny mpaminan'ny bale, de namorona indray Ahaba tatoriana sy Jezebela. Ry havana, tsy mahasoa ny Israely zany, ary tsy hahasoa ny tanitsika zany. Maresaka manokana amintsika kristianina zay efa nahita ny herin'Andriamanitra nanangana reny tempoly isan-karazany manerana ny firenena ireny. Herin'Andriamanitra ny reny, fitiavan'Andriamanitra no nataony tao anatin'ny fon'ny olona hanangana trano vato, hanorina tempoly tsisy ery, hanambara faresy bala. Kanefa ny mampalahelo, na isika piditra any am-piangonana aza mbola miverina amin'ny bala ny sasany. Sanatria ve de ho tanteraka ny hoe ny ambony miverina amin'ny lohany? Misy sampy efa nilaozana ve ny iverenana indray? Tsy hanao tahaka ny Israely ny kristianina malagasy, fa iova fo tanteraka ka hiala amin'ny sampy izy fa hanompo an Jesosy Kristy tompo. Satria mazava loatra moa ny teniny hoe ampy zay ny andro lasa ho nandianana tamin'ny fanompoan-tsampy zay fady indrindra. Fa ny fahamarihana faharoa hitatsika de zao: lay bala zay natsangany Ahaba indray dia noravany Jeo kosa ny fanompoana azy. Tsy avelan'Andriamanitra tsy ho ravo i bala, efa noravany tamin'ny andro ny Ahaba. De izao indray rehefa i Jeo no manjaka, de nasain'Andriamanitra nandrava izany izy, de noravany Jeo ny fanjakany bala, ny Andriamanitra Ahaba sy Jezebela. Ary ny zavatra hita de zao: nankasitrahan'Andriamanitra izany nataony zany. Nankasitrahan'Andriamanitra zany ka hoy Jehova ao amin'ny 130 amin'ny vakitsika teo: ary hoy Jehova tamin'i Jeo, satria efa nanao soa ianao tamin'ny nanaovanao izay mahitsy eo masoko, sady efa nataonao tamin'ny taranaky Ahaba araka izay rehetra tao am-poko, dia hitoetra amin'ny seza fiandrianana hatramin'ny zafin-dohalika. Zany hoe Andriamanitra dia tena nankasitraka ny Jeo amin'ny nandravany any bala.
fakatoavan'ny tenin'Andriamanitra zany. Mazava loatra ry havana fa efa hita teto amin'ny firenentsika ihany ko zany. Saingy ny mampalahelo tsy nitazona izany ny maro, tsy niaina tamin'izany ny maro, fa miverina indray tamin'ny fanompoantsampy. Zavatra efa nitranga tamintsika tamin'ny 2020 ane zany tandremo ho antsika amin'izao fotoana izao, tandremo manano taninany indray ny fiverenana ho amin'ny sampy. Tsy hahasoa ny firenentsika zany havako, tsy hahasoa ny firenentsika zany. Matoa Andriamanitra nakasitraka ny Jeho, raha nandrava tanteraka ny bala Jeho, dia profo amintsika rehetra zany fa ny sampy de fanoerana tsotro zao ny tenin'Andriamanitra hoe aza manan'Andriamanitra hafa fa izao ihany. Ary noho izany antsika ny mieritreritra fa tsy sitraka Andriamanitra ny nanompo an'Israely any bala, tsy sitraka Andriamanitra amin'ny maha-kristianina antsika ny mbola anana sampy ihany ka anaraka ny fanaon'ny jentilisa izay tsy eken'ny tompo hataon'ny olona ao amin'ny fanjakany. Fa ny fahamarinana anankiray farany mampalahelo tamin'ny tantaran'ny Jeho de izao: nanompo sampy noho ny hevitra politika izy. Nanompo sampy. Ino no sampy ny Jeroboama io? Ny ombilà kely volamena 9:30. Tsy niala tamin'ny fahotan'ny Jeroboama zay nampanontany ny Israely izy. I bala no ravany, satria hoe io bala io tsy akasitran'Andriamanitra io, avy any amin'ny Jezebela jentilisa io. Fa ny ombilà kely volamena zay no potehina teny ambodin'ny tendrombohitra Sinay. Nahatonga ny zanak'Israely nanota, ary nanota teo anatrehan'Andriamanitra ilay ombilà kely volamena natao tany amin'ny tendrombohitra Sinay. Nahatonga n'Andriamanitra hanapa-kevitra hoe ho fongorako Israely. Fa ianao ro misesa tao firenendehibe, saingy ny taraina misesy hoe tsia tompo ao, mifona aminao an'i Israely aho, ratsy zany de vonoy amin'ny bokinao ny anarako. Izany nahatonga n'Andriamanitra tsy ho nandingana an'i Israely. Fa izay rehetra nanompo ny ombilà kely volamena tamin'izay fotoan'izay de ro vonoin'Andriamanitra. Izao anefa ny zavatra nitranga taty aoriana Jeroboama ary noho ny politika, satria rehefa nizara roa ny fanjakana, ny anankiray tany avaratra Samaria no renivohitra, ny anankiray tany atsimo dia Jerosalema ny renivohitra. Ny olona nefa tsy maintsy makany Jerosalema raha nompo an'Andriamanitra hanao fanatitra, satria ao amin'ny tempolin'ny Jerosalema ihany no anaovana fanatitra. Dia nampalahelo fa noho ny hevitra politika, noho ny hevitra politika de nanao ombilà kely volamena indray izy, ary napetra ny tany Betela sy Dana ireo. Dia tany ny Israely no nivavaka, fa tsy nandeha tany Jerosalema tsony, araka ny politika ny Jeroboama. Nampalahelo an'Andriamanitra zany. Hoy ny 1:30, nefa Jeho tsy nitandrina andeha tamin'ny lalan'i Jehova Andriamanitry n'Israely amin'ny fony rehetra, fa tsy niala tamin'ny fahotan'ny Jeroboama zay nampanontany ny Israely izy. Ny ombilà kely volamena manko sampy nampanaovo ny Arona tany ambodin'ny tendrombohitra Sinay, zany hoe an'ny Israely ihany. Ry havana, misy ane tradition malagasy, misy zany. Misy ane fomba malagasy, misy ane Andriamanitra ny vavahan'ny malagasy. De tahaka ny ombilà kely volamena ny vavahan'ny Jeroboama, ny vavahan'ny Israely tany amin'izy tany anefitra, misy zany. Tsy akasitrahan'Andriamanitra nefa na io koa aza. Tsy nandeha maizy teo mason'i Jehova tamin'ny fony rehetra izy, satria ny ombilà kely volamena de nitorotoroina ary nampisotroina ranom-bolamena. Reo olona zay nanao zany, hitatsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra voalaza izany. Izao nefa ny zavatra mitranga: Jeroboama de mbola tsy niala tamin'izany ihany izy, ary nivokatra zany tamin'izany andro zany ny antombohan'ny nanekelezan'i Jehova ny Israely. Fa aza ela nameliny tamin'ny sisy tanin'ny Israely rehetra hatrany Jordan no miatsinanana.
dia ny Gileada rehetra, Gadita, Robenita, Manase, Manasita, hatrany Aroera, loasandrikany Arnona, izany hoe ny firenen'Israely zay an'Israely iny andafitsinanany Jordanina rehetra iny noho ny fahotandy de niodina nalainy Azaela mpanjakany Siria, nanjary lasa kolonia sirianina. Ry havana, inona ny dikan'izany? Ny fanompoatsampy tsy ankasitrahan'Andriamanitra io. Angamba ianareo isy any ilaza hoe io pasteur io de tsy mba miresaka afa-tsy zao sampy zao, ka zany ineny voasoratra eto ka rehefa zany ny voalahatra ho lazaina, ilaza inona kotran'izany moa ny mpanompon'Andriamanitra? Ary zany nahatonga Angiakozinsa raha nanao le hira izy hoe Jehova tompo taio isatsarao ny taninay, de hoy izy hoe hovay ny fombanay mba ho foy ny taninay ny sampy iny, satria na de tao anaty fifoazam-panahy azy Madagasikara tamin'ny andro Angiakozinsa, satria tamin'ny taona 777 Angiakozinsa ny maty. Ny fifoazam-panahy goavana avy any Sotanana sy avy ao manolotrony nefa de fa nirehitra tamin'ny androny. Nahita zany izy, nahafantatra an'izany izy. Zao nefa ny mbola hitany teo ny fifoazam-panahy, fa mbola teo koa ny fanompoatsampy. Ary zany nahatonga azy eo hovay ny fombanay mba ho foy ny taninay ny sampiny. Ry havana, raha oviana moa ny tany no ifokany sampiny, rehefa tsy manompo sampy intsony isika, ary indrindraindrindra isika kristianina zay efa nanaiky fa Jehova Andriamanitra ihany no Andriamanitra. Ry havana, zao ary tsarovy fa ny sampy de tsy akasitrahan'Andriamanitra, ary ampahafantarin'Andriamanitra ny Israely zany. Taty aoriana de mbola miteny tamin'ny alalan'ny Ezekiela Andriamanitra, ny mpaminany Ezekiela no nitenenany. Ezekiela 4:20 manomboka amin'ny 13 ka hatramin'ny 15. Hoy izy, tonga tamiko ny tenin'i Jehova nanahoery zanak'olona, ireto olona ireto de mampiorina ny sampiny eo ampony, ary ny fahatafitiona mahameloka azy de apetrany eo anoloany moa ety anontaniana reto va aho. Koa mitenena aminy hoe, zao ny lazain'i Jehova Tompo, ny amin'ny olona rehetra amin'ny taranak'Israely zay mampiorina ny sampiny eo ampony, ary mametraka fahatafitiona mahameloka azy eo anoloany, manatona ny mpaminany, izaho Jehova no hamaly azy araky ny abetsaky ny sampiny. Izaho Jehova no hamaly azy araky ny abetsaky ny sampiny. Hoy isika hoe nanompo sampiny ny politika Jeho. Havako, ny toeran'ny Jeho neka toerana mandalo ihany, averiko ihany ry havana, fa ny mahampanjaka ny Jeho voafetra ihany ny 20 taona araky nitatsika teto ny faharetany nahampanjaka azy. De nialy zany. Ny am'izao tsika miteny zao, ny ampiasa mpanjakana ambony azy ianao rehefa tapotra ny 30 taona niasana, retirety havako. Aza manao politika hanompo sampy, ary aza atao hitazonana ny sezanao ny fanompoatsampy, fa tsy mahasoanao izany. Nanompo sampy ny politika Jeho, nanjary ny ena tsy kelikely na ny fanjakany aza, ka nanjary ny Sirianina indray no nanapaka ny tany andafitsinanany Jordanina tanin'ny Israely. Ho sanatriany izany fa ianao am'izay toerana misy ianao de hiala tanteraka amin'ny ombilahkely volamena na de nahazatra ny Israely azy zany, hiala tanteraka amin'ny sampy na de nahazatra ny taranaka ny fandimby azy izany. Fa Jehova Andriamanitsika, lay Jesosy Kristy Tompo, de tsy mila Andriamanitra hafa ho ampo tompoina, fa izy no tompoitsika, izy no Andriamanitsika, ary amin'izany raha manaraka ny teninisika dia ahita ny voninahitra Andriamanitra eo amin'ny fiainanao manokana, eo amin'ny andraikitra tazoninao, aoka tsy hanompo sampy noho ny politika aminao ianao, ho sanatriany izany, fa ho tian'i Jesosy, satria izy no anomeanao zay ilainao rehetra, ka tsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampo anareo ny zavatra rehetra ho ny voasoratra. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra, ivavaka isika. Endre ny fitiavanao anay re tompo tianay eo, efa 740 taona ane zao hoe izany tantara izany, nefa tantara marina mandraka androany zany,
ho an'izay rehetra manaiky ny teninao. Mifona aminao zay ho an'ny manam-pahefany eto aminay, na iza mbola mitahiry sampy mba hiazonana ny sezany, na iza tompo tsy manaiky hiala misampy noho ny hoe fahazarany zany kolotsaina malagasy zany. Mifona aminao zahay, mamelany elony noho ny tsy fahalalany ianao, ary raha nandreza ho afatra izao izy, de tsy amela azy ahita tory ianao mandra-pandravany ny sampy eo amin'ny fiainany, na sampy hita maso zany, na sampy ao am-po zany, ka tsy hanompo sampy noho ny fitiavatsezana ny fitiavana politika izy, fa hitodika marina aminao tompo, de ho ravany sampy ao am-ponay rehetra, fa ianao dia anao ihany no Andriamanitray, ry Jehovah Andriamanitry Abrahama sy Isaka ary Jakoba o. Ary ianao Kristy tomponay le fanekenay ho Jesosy mpanjaka malaza, tompo mpanjakanay, ianao no tompony eto amin'ny firenenay, manomboka hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amin'ny anaranao nanaovanay izany vavaka izany. Amen.